mianatra aty Soavimasoandro io zaza io a, mijanona aty an-dreniny dia matetika mandalo aminay ao an-trano. Dia sy ny renikely no tena mifankatia ao an-trano. Mikasika ny tsy fahitana azy a, le reny izay sy le renikeliny izany a, nifamalimaly tao an-trano. Rehefa nifamalimaly izay dia lasa niasa ny alatsinainy maraina dia izy a nisy nalehany satria izy a tsy miasa, nilaza hoe hisy alehako androany aho maraina. Rehefa narahana le izy a, le izy niteny hoe nisy nalehany io tsy nody tao an-trano fa nandalo zany ny maman'i Tany ahy tany an-tranonay avy niasa rehefa avy niasa ny hariva dia nandalo zany ny maman'i Tany ahy niteny anah hoe tsy hita ange le zaza de hoe tsy hita ahoana hoe tsy hita tany am-pianarana fa nisy naka. De le izy mivoaka iny an, le hivoaka ny trano iny teny amin'ny arabe efa narahan'io sipako niaraka taminah io zany. De izy zany an no naka ny tany ahy tany am-pianarana. De ny fomba nangalana ny tany ahy tany am-pianarana rehefa nitantara tany ahy taty aoriana de hoe Hozy le renikeliko hoe hozy izy hoe andao tsika sy ndry hanao vacances any ambanivohitra. Rehefa natao moa ny fikarohana tany amin'ny polisy retraretra de le dadatoany tany any nametraka fitoriana voalohany, zay moa tsy nametraka fitoriana satria entin'le fitaintainana amin'le fitadiavana an'le zaza nandritry ny herinandro. Tany am polisy hatraiza hatraiza zay nitady anazy teto Antananarivo. Zay sy io sipako taloha io a, mifandefa message manontany anazy aloha ny latsinainy a, sy ny talata sy ny larobia. Miezaka any ve tany a? Tsy aty tany a hozy izy, miezaka ny mandainga izy. Aiza misy anao? Aty a Majunga misy anah hozy izy. Taty afarany izy vao niteny hoe hoe aty Antsirabe misy anah. Dia rehefa fantatra hoe tany Antsirabe no nisy anazy dia avy amin'ilay anadahiny no nahafantarana an'ilay soritra izany hoe tany Antsirabe tany an, satria ilay anadahiny io no nahita ny niaingan-dry zareo izany ny talata, nahita maso hoe tantanan'ny anabaviko an, i tany an, andeha ho any ambanivohitra ry zareo. Dia rehefa izay ny zava-nisy, nezahan'ny polisy nanketena izany ilay anadahiny hoe tsy maintsy atao ahitana ze Tsy maintsy samborina velona tany an sy le olona miaraka aminy any sy le anabaviny. Niezaka niantso moa le anadahiny zany taty aoriana nanomboka zoma hoe nanome toky hoe tsy maintsy atao izay ahitana an'i Tania. Rehefa nifampiantso izy roa de hozy izy le renikely le nitondra an'i Tania io hoe mankanesa nareo, miantso an'i Lahady hoe mankanesa nareo aty akaikin'Antanifotsy fa aty misy anay fa zay tsy manam-bola hiakarana any Antananarivo. De rehefa narahana zany zay a, narahana naka nisy polisy roa niaraka tam'le ta- niaraka tam'le anadahin'le sipako taloha zay zany de naka an-dry zareo a, velona soamantsara ry zareo a, tonga ny lahady nentina tany am'polisy azon'le anadahiny tsara. Dia izaho tsy natao n'inon'inona sady tsy nokapohiny aho sady tsy notrerominy fa notezainy tsara tany dia nisakafo tsara. Mifankatia be izahay sy ny mamakelinay. Mafy dia mafy izany hoe zaza tsy hita izany satria marary ny aina izany miaina amin'ilay izy an, vola lany an, marary ny aina, ianao mitebiteby an, tsy matory amin'ny alina, zara raha misakafo an, zany rehetra rehetra zany iainana daholo e, raha adiadina sy izy hoe ekeko hoe tena nisy fa tsy tokony tany am'le zaza mihitsy zany niantefa le le vengeance na ohatran'izay, lainga le foroniny hoe nikasi-tanana anazy de hoe naratra, raha ny raha nikasi-tanana anazy aho an, naratra izy an, tokony an za no toriny de niakatra fitsarana de za no nigadra raha tena nisy le zavatra. Tsisy le resaka afa-jaza sy anona fa resaka ahoana moa ny hamonoako vehivavy, za manan-janaka vavy, manana anabavy. Zay foana zany no fantatry ny olona tao anatin'ny tambazotra satria ny na numéro anay mianaka no nandeha tany. Betsaka ny tena tia ao anatin'ilay izy manoro hevitra tena ohatran'ny hoe miaina miaraka aminay. Fa betsaka koa anefa ny olona tena hoe manaratsy dia manenjika anay tamin'ireny fotoana ireny. Fifandisoana kely satria izahay zany tsy mahazo mamoaka information aloha. Ny tena marina tsy mbola nahita maso an-tany ahy zay. Nisy nanao publia, nisy ni-publier nefa le izy, le ni-publier aloha zany an tsy avy amin'ny famille anay, de teo no nanomezan'ny olona tsiny anay hoe rehefa tsy hita ny zanakinareo an de miteny ohatran'izao nareo miangavy ny olona fa rehefa hita zanakareo tsy raharahianareo zahay.